Atolotry ny Tapa-porohana Production ho anao izao. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Barongy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina sy Lidia Randrianatoandro. Mandray feo, Hérode Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Andro faharoa. Kely sisa dia hihovitrovitra aho izany ary hahazo hery voalohany entiko mifehy izay tiako hofehezina. Zay. Zay efa tonga. Ah! Vaky ny fitaratra iray. Fofo izany. Kely sisa izany dia ho tafiditra amiko izay hery voalohany. Efa mipoitra eo amin'ilay fitaratra tsy vaky ny famantarana. Misy tanetona mivezivezy manaraka ny rindrina. Miha mazava kely izany resaka izany. Soa mitazaka amin'ny fitaratra io. Setra ve no. Kay, fa ahoana ry soa? Misy zavatra hafahafa tsy mbola fahitako hatramin'izay niainako teo. Kay. Na izaho miresaka aminao io aza mbola tera-kovitra ihany. Fa ahoana ry soa? Rehefa nitsikilo anao teo am-baravarana aho, dia ohatran'ny nisy zavatra nanipy anao nivoaka, nivoaka avy tao amin'ilay efitra. Raha nisy kely aza ange dia saika voa teo koa aho e. Fa nitsikilo ahoana kosa aloha ianao ry soa? Naheno zavatra nikorontana aho, dia taitra ary nidina moramora. Niantsoantso anao anefa tsy nisy namaly. Nojereko daholo avy eo ny efitra rehetra ka nony farany dia tonga ho azy teo amin'iny varavarana iny aho. Tsy azoko izay lazainao ry soa. Hay tsy mbola voavaly ilay hoe mitsikilo. Nahare anao nimenomenona aho ka nihainohaino aloha. Izay vao iny nanokatra tsimoramora ny varavarana iny. Noheveriko ho nisy biby na olona namono tao ianao. Ahoana ary dia hitan'i Soa daholo izany ny zavatra nataoko teo? Fa io indray nataonao iny e. Ah, Soa. Ao aloha mba polisy kely ny lohako fa. Zara tokoa aza fa tsy nandeha rà tamin'ny vola nahazo azy teo ko. Sao dia mba misy fiantraikany any anaty lohanao iny doha iny setra mbola ho pompolesina indray ve? Atao fa tsy maninona re soa. Ny fotsiny angamba ny dika fa mety tsy miantraika any anatiny angamba izany ka. Zay ahy. Fa zao ho lazaiko amin'ny soa ihany ny zavatra nataoko iny raha toa ka mahay matam-bava tsara soa. Aza matahotra setra fa hidiako toy ny manidy fasana ny vavako. Te hahafantatra marina an'ireny zavatra nataoko ireny ve ianao ry Soa sa matahotra? Huh! Sao dia be lazalaza fa tsiambaratelo io an! Aza matahotra ianao fa tsy hilaza aho na amin'ny bebe aza rehefa hoe tsy azo lazalazaina e! Efa miteny aho izay. Na izany aza hafahafa aloha ilay izy an! Nefa lazao ihany aloha sao dia misy mahasoa ahy. He! Mahasoa mihitsy io zavatra io matoa ataoko ka! Ka izao. Lazaiko amin'ny ankapobeny aloha izao fa amin'ny firesahantsika amin'ny manaraka ny antsipirihany. Ka rehefa malalaka tsika dia miresaka tsika soa. Lazao amin'ny ambangovangony ary e. Ndao aloha hiditra ao amin'ilay efitra kely mba hijery an'izay fitaovana simba ao e. Manjary tsy mety mantsy ilay zavatra raha vao tsy ampy ny fitaovana. Afaka mandeha tsara ihany angaha setra? Mitehina ihany amiko. Ohatran'ny afaka mandeha ihany aho an. Ah, zay. Sokasoka kely io varavarana io fa maizina be ato. Mhm. Eh eh. Aza sokafana be fa misarika maso nefa sao hitan'ny olona eo raha miverina tampoka eo ry zareo. Maninona anefa raha arehitra ireo labozia ireo dia hidiako mihitsy ity varavarana ity? Mety tokoa izay. Eh, ka avia amin'izay soa aty. Sady mijery ny sary amin'ity boky ity an, no mihaino ny teniko. Mhm. Mahasoa ity boky ity satria ahafahana mifehy izay tiana ho fehezina, na olona na biby na zavatra toy ny zavaboary sy ny sisa. Nefa toa mampatahotra ireto sary ireto. Ao ve tsy loviko tsara amin'ity labozia ity e? Hum, tandremo ny tanin-dabozia sao milatsaka ao anatiny an. Tandremo koa sao may. Tsy mampatahotra izany ry zareo e. Rehefa manaraka tsara ny voalazan'io boky io ianao an, dia lasa namana. Kay! Inona? Kay! Aza tenonao be ohatr'izany aloha ny ny tanako fa mbola marary ka. Tsia, fa ianao koa manaitaitra fotsiny. Noheveriko hoe naninona tampoka teo ianao ko. Nga ny fanaovana an'itony mankarary fa manasitrana azy e. Vokatra amin'ny tsy fitandremako ilay feo. Hitan'i Soa ange fa na io kiky io aza dia ho toy ny tsy misy avy eo e. Izany ve? Ee, na io kileman'i Soa io aza ange azo averina ho toy ny tsy misy e. Efa hatrany an-kibon-dreny ange izao kilemako izao e. Ahoana koa izany? Avia ange ianao e. Jereo fotsiny ireto sary ireto. Ity izao ilay olona teo aloha. Eh eh, tandremo ity volo sao lelafon'ny afo eo. Maninona koa izao io no rakorako tahaka an'io ka. Ka malemy eo ambony seza misy kodiarana ko. Hitan'i Soa? Sarotra inoana ho an'ny tsy mino fa mila matoky 100% ny olona rehefa mamaky an'itony boky itony. Eo izy tamin'ny voalohany. Ary rehefa nanatona olona mifandray amin'ity boky ity izy, dia io sitrana io, ohatran'ny tsy naninona akory. Sary namboarina io an! Be dia be izany ny olona manana an'itony boky itony. Aa, boky tsiambaratelo itony. Ary fikambanana miafina no mpivarotra sy mpividy an'itony boky itony ry Soa. Boky saro-pady ary zava-doza ho an'izay manana azy nefa tsy manaraka izay voalazany. Tsy nahay ihany ange no nahitako azy ity ary angamba efa voalahatra ho ahy mihitsy satria tena mahaliana ahy ny ato anatiny an. Miala izany izao. Ity kilemako ity raha manaiky an'io boky io aho e. Ahoana ny fanekeko azy? Na tsy manaiky an'itony boky itony aza Soa fa manaiky ny ho sitraniko an, dia sitrana. Rehefa voafehiko mantsy ity boky ity dia afaka manasitrana marary aho. Afaka hanao fahagagana na miracle aho. Afaka mibaiko olona amin'ny alalan'ny masoko aho. Angaha? Afaka mamindra tendrombohitra. Afaka mandatsaka orana. Afaka mandatsaka varatra. Afaka mibaiko orana hoe aza milatsaka. Afaka mampanan-karena be ho anà koa. Afaka mitondra fanjakana ary soa. Afaka mamono ireo olona tiana hovonoina amin'ny alalan'ny eritreritro fotsiny aho. Ah, sy ny sisa sy ny sisa maro be tsy ho voatanisako re ry soa. Natolotry ny Tapa-porohana Production ho anao teo. Boky mampidi-doza. Tantara mitohy nosoratan'i Bombona Varongy. Novelomin'i Meva, Christophe Rabearimanana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Nirina sy Viarandrianatoandro. Nandray feo i Roda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola hitohy.